Toy ny tenin'Andriamanitra teo a. Zay zany hoe manome Jesosy a, manome Jesosy, manome izay rehetra angatahantsika, satria izy ilay mpihaino vavaka, mpamaly vavaka. Fa voalohany indrindra aloha, mila marina antsika eo anatrehany. Mila marina antsika eo amin'ny fanatrehan'ny Tompo, amin'ny fanarahantsika an'i Jesosy. Ny faharoa, mila olona marina zany tsika, zay ny voalohany a. Ny faharoa dia mila antsika mana fiainam-bavaka azo antsika valim-bavaka, satria indraindray tsika hoe tsy mahazo valim-bavaka, mangataka, mangataka, dia indraindray tsika miantso olona foana, miantso mpanompon'Andriamanitra foana, satria tsika tsy te hahafehy ny tenantsika hivavaka. Faharoa zany, mila maharitra mivavaka antsika ahazoantsika valim-bavaka. Ny vavaka adiny iray, adiny roa, raha ianao zany olona mandeha amin'ny fahamarinana sy fatahorana an'Andriamanitra, mila maharitra mivavaka. Mila maharitra mivavaka ianao. Tsy hoe rehefa tsy hoe androany ianao mivavaka, rahampitso ianao tsy mivavaka. Androany mivavaka dia rahampitso, afaka ampitso ianao tsy mivavaka. Isan'andro isan'andro ny vavaka. Isan'andro isan'andro ny vavaka ataontsika. Fa tsy indray mandeha ohatra hoe androany mivavaka dia amin'ny alahady indray koa vao mivavaka, na izay tiatiako ihany aho vao mivavaka. Tsy mety, tena tsy mety. Ka na mivavaka ianao 5 minutes, 10 minutes dia mahazo valim-bavaka ianao, tsy avy amin'i Jesosy izany. Nefa ianao ao anatin'ny fahotana. Mila izany olona matahotra an'Andriamanitra tsy mandeha amin'ny fahamarinana. Ny faharoa dia manana fiainam-bavaka maharitra mivavaka. Maninona mpanompon'Andriamanitra antsika nefa mpanompony ankehitriny, tsika ny mpisorona, tsika ny zanany ankehitriny. Tsy natao ho an'ny pasitera na mpanompon'Andriamanitra ihany ny vavaka, fa ho an'olombelona rehetra, antsika rehetra, antsika kristiana rehetra. Ka mila maharitra mivavaka antsika mba hahazoantsika valim-bavaka. Izay no tena hoe Elia hoy izy naharitra nivavaka, nahery. Misy mila lehilahy mahery, vehivavy mahery, matahotra an'Andriamanitra, miaina amin'ny fatahoran'Andriamanitra sy ny fahamarinana hahazoantsika ny valim-bavaka. Amin'izay fotoana izay, na miady misy ny combat eo amin'ny deuxième ciel, amin'ny lanitra faharoa, dia miakatra iny vavaka iny hahazoantsika valim-bavaka ao anatrehan'Andriamanitra, satria ny anjely miady. Na dia misy ny accusation, ohatra hoe misy ny fiampangana hoe, satria iny vavaka iny ohatra ka olona mpijangajanga anao dia eo ilay devoly miteny hoe non, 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 tsy ekenay mihitsy hiakatra ity vavaka ity, tsia, tsia, tsy ekenay mihitsy ity vavaka ity hiakatra satria olona io olona mijangajanga, olona io mpisotro toaka, anay ity vavaka ity fa tsy anareo. Dia tsy afaka miady ho anao ilay anjely satria ianao anatin'ny fahotana. Fa mila ao anatin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana ianao ahazoanao ilay valim-bavaka. Ary mila maharitra satria tsy ny androntsika, tsy izay rehetra tiantsika no ho tanteraka. Na tsy maintsy hoe izay rehetra teneniko dia ho tanteraka, fa ny sitrapon'Andriamanitra no ho tanteraka amintsika. Ny sitrapony no ho tanteraka fa tsy ny sitrapontsika. Na ilay daty tenenintsika hoe tsy maintsy amin'izao ahazoako valim-bavaka dia amin'ny be mahazo aho. Fa amin'izay sitrapon'Andriamanitra, ny fotoana izay omen'i Jesosy, ny fotoana izay omen'ny Tompo no ho tanteraka. Tadidiko fa ela izay aho, fa elaela aho, fa taona lasa, herintaona izay na 2 taona. Tamin'izay fotoana izay nivavaka aho, tena nivavaka naharitra naharitra. Izay tiako ho tenenina hoe ny faharetantsika mivavaka no ilain'ny Tompo. Mivavaka izaho tamin'izay nanomboka tamin'ny 4, efa nijoro vavolombelona teto ihany, amin'ny 4 après midi hatramin'ny 4 maraina. Anjely tonga namangy ahy. Aleloia. Izany hoe eo izany tsapako izao ilay mivavaka eo, satria rehefa vita ny vavako namaky teny aho. Dia rehefa avy namaky teny aho, rehefa avy namaky teny aho, dia azo tory. Dia tonga ilay anjely nanatona ahy. Dia ery alavitra ery mahita izaho ilay satana. Fa tsy afaka manantona ahy, ohatran'ny hoe misy afo izany manodidina ahy dia tsy afaka manantona izy. Dia le anjely tonga teo amiko zany izy, dia za zany tsy matoratra raha ny hoe mamimamy tory satria za anatin'ny mamaky baiboly. Tonga izy zao izy an, izy hitako nanantona anahy eo anoloako izy dia mitondra cadeau. Dia nandroaka devoly aho, dia eo izy tsy mihetsika, nandroaka devoly intelo inefatra tsy nihetsika izy fa eo ihany. Dia hoy izy hoe: "Je viens, je suis ino ma le tenin'anjely, le teniny hoe je suis, j'emmène, c'est ça il a dit. Hoy izy hoe: "J'amène cadeau, ministère vient du ciel." Zay ny teny tamin'izay fotoana izay. Ny faharetantsika mivavaka no ahazoantsika valim-bavaka. Valim-bavaka ny azoko tamin'io. Valim-bavaka ny azoko eny an-tanany le cadeau, dia ny valim-bavaka, ny cadeau, ny valim-bavaka ny azoko zany, nahazo taratasy, boky nomeny ahy, dia labozia. Izay zany no sitrapon'ny Tompo tamiko, iny valim-bavaka azoko, nahazo cadeau zaho, cadeau nentin'ilay anjely. Aza mieritreritra hoe ity tonga ilay anjely hitondra cadeau anao dia hitondra cadeau henakisoa be na trano be na vola be. Maro be mieritreritra an'izany. Eny e, raha tsara anao mety hahazo ianao cadeau. Fa cadeau tsara indrindra dia ny hampandroso ny ara-panahinao. Izany boky izany dia hitako hoe boky anoratana. Anoratako izay zavatra hitako. Izany labozia izany dia fahazavana. Alléluia. Dia efa nanome anay dia izy io zay j'amène cadeau, ministère vient du ciel. Satria naharitra nivavaka amin'ny 4 après midi hatramin'ny 4 maraina. Fa re taitra aho rehefa avy eo n'iny nandiran'ilay trano fa hafaliana ny anahy. Hafaliana. Amen. Izay izany no takian'i Jesosy amintsika. Raha olona marina mandeha amin'ny fahamarinana sy fahamasinana ianao, mila maharitra ianao mivavaka. Mila maharitra. Alléluia. Izay izany ny hoe ilay hoe fivavaky ny marina no mahery indrindra. Tsy hoe ny fivavaky ny maro fa ny fivavaky ny marina, satria misy mamadika ny tenin'Andriamanitra io. Aza avadika ilay tenin'Andriamanitra satria hanadinan'ny Tompo antsika. Ny marina no teneninao fa tsy maro. Mbola jerintsika tenin'Andriamanitra ihany koa. Ato misy tenin'Andriamanitra lazainy, jery maromaro tsika ao amin'ny Ohabolana 15:29. Ohabolana 15:29. Andriamanitra dia lavitra ny ratsy fanahy, fa ny fivavaky ny marina no henoiny. Amen. Ny Tompo dia lavitra ny ratsy fanahy, fa ny fivavaky ny marina no henoiny. Ny fivavaky ny marina no henoiny. Tsy ho fitaka antsika. Dia mbola miteny koa izy ny tenin'Andriamanitra, mbola ohabolana 15:8, 15 ihany an, ohabolana 8, 15:8 azafady, ohabolana toko faha-15 andininy fahavalo amin'ny anaran'i Jesosy, ny fanatitra ny ratsy fanahy dia fahavetavetana eo imason'ny Tompo, fa ny fivavaky ny marina no sitrany. Ny fivavaky ny marina no sitrak'Andriamanitra. Hitantsika Solomona nangataka fahendrena, nihaino azy Andriamanitra tamin'ny alalan'ny nofy. Fa rehefa niala amin'Andriamanitra izy, nanompo andriamani-kafa, niala taminy Andriamanitra. Inona ny zavatra tsy niazon'i Solomona? Izay nampiaiky ny firenena maro ny fahendrena tao aminy sy ny fananana izay niazony. Nanan-karena be izy. Fa rehefa izy nivadika amin'Andriamanitra, niala aminy Andriamanitra. Ny harenao tsy hitomaniantsika amin'i Jesosy fa omeny antsika ho azontsika. Fa ny ara-panahintsika aloha voalohany indrindra. Raha olona mahitsy ka mandeha mahitsy araka an'izay tian'i Jesosy dia mihaino ny vavaka antsika Izy. Satria maro ny diso fangataka, ny ara-panahintsika ataontsika ambany. Voalohany indrindra ny ara-panahintsika no angatahantsika dia manaraka ho azy ny zavatra rehetra. Manambara koa izy amin'ny ohabolana toko fahefatra, Salamo, Salamo fahefatra, azafady, Salamo fahefatra andininy voalohany. Salamo fahefatra andininy voalohany amin'ny anaran'i Jesosy. Raha miantso aho, mamalia ahy ry Andriamanitra ny fahamarinako. Raha tao an-katerena aho, dia nohalalahinao ny toerana. Mamindrà fo amiko ka henoy ny fivavako. Dia ny titre eo ambony dia milaza hoe fivavaky ny azom-pahoriana sy fanantenany an'Andriamanitra ho an'ny mpiventy hira ampiarahina amin'ny valiha. Salamo nataon'i Davida. Mbola Davida koa eto nitaraina tamin'Andriamanitra. Henoy izao ny fivavako Andriamanitra ô. Henoy ny fivavako. Elia. Elia ihany koa nandositra an'i Jezabela izay namono mpaminany maro. Ny anjely, ny anjely no namahana, namahana an'i Elia. Izay vao ataontsika hoe tsy mihaino vavaka, mihaino ny vavaka antsika Andriamanitra. Aoka tsy ilay zavatra hitantsika maso no andehanantsika aloha. Aoka antsika aloha hatahotra an'i Jesosy. Dia izay rehetra ilaintsika, azontsika, angatahantsika amin'i Jesosy, omeny io. Fa ny fanahintsika aloha voalohany indrindra arovantsika sy angatahantsika. Manao ny marina antsika. Manana fiainam-bavaka antsika. Dia mihaino antsika Andriamanitra. Tsy hoe mivavaka be ihany koa tsika nefa ao anatin'ny fahotana. Lasa religion, fombafomba izy amin'izay fotoana izay, tsy mandeha araka ny fanahy. Fa olon'ny fanahy ianao, mihaino ny Fanahy Masina ianao. No sady tia vavaka, tia vavaka, no matahotra an'Andriamanitra. Elia nangataka ny latsahan'ny afo, avy any an-danitra latsaka ny afo. Zavatra surnaturel izany ho an'olona marina. Izao vaninandro iainantsika izao, izao andro vaninandro iainantsika izao dia mila vavaka surnaturel antsika, valim-bavaka surnaturel avy amin'Andriamanitra. Satria ho avy ny mosary. Nangataka antsika Jesosy ô, ameo mofo izay. Ka raha antsika tsy olona marina, tsy hahavita an'izany, tsy hahazo valim-bavaka mihitsy isika. Elia ary tsy nangataka ny anjely namahana azy, ny goaika namahana azy. Izay ilay zavatra surnaturel mila angatahantsika ka ny olona marina no azo an'izany vavaka izany, valim-bavaka izany. Ny olona marina no azo an'izany valim-bavaka izany. Elia nangataka ny ranonorana tsy latsaka. Ny olona marina nahazo vavaka surnaturel, valim-bavaka surnaturel. Izany hoe valim-bavaka hoe tsy avy amin'izao tontolo izao hoe zavatra hita maso. Mangataka amin'i Jesosy anao, tsy hisy hanina hohanina, misy olona irahana avy any. Izany ilay hoe vavaka, valim-bavaka surnaturel, valim-bavaka surnaturel. Amen. Amen. Izay izany ny tenin'Andriamanitra izay mila tena hoe ananantsika izany ny fiainam-bavaka. Mila antsika izany ho olona marina vao izay mihaino antsika Andriamanitra amin'ny vavaka ataontsika. Misy olana antsika, mety hoe saro-bahana io olana io, miantso an'Andriamanitra antsika satria tsika olona matahotra Azy sy manana Azy, mandeha amin'ny fahamarinana, mihaino antsika Jesosy, mahazo valim-bavaka antsika surnaturel. Zavatra hoe Andriamanitra mihitsy tena hitanao hoe miditra an-tsehatra, tena hoe miditra an-tsehatra Izy an, miditra an-tsehatra Izy izany amin'ilay zavatra angatahantsika. Izany hoe I Elia Karantsoro Karantonia tsy nihinan-kanina izy. Nandositra an'i Jezabela. Valim-bavaka avy aiza no nahazoany ny sakafo nohaniny? Avy amin'Andriamanitra. Izay ilay valim-bavaka. Tena hoe Jesosy mihitsy no mamaly eo no eo. Ka ny olona tsy marina, ny olona miaina fahotana tsy hahazo an'izany. Tsy hoe ny olona tamin'izay fotoana izay ihany no mahazo valim-bavaka na antsika hatramin'izao andro iainantsika izao afaka mahazo an'izany tsika. Amen. Izay ny tenin'Andriamanitra anjarantsika androany. Hivavaka antsika izany, hivavaka antsika mba ho tahaka an'ireo mpanompon'Andriamanitra ireo. Voalohany indrindra nangatahantsika dia ny olona marina dia ny fahamarinana antsika. Ny faharoa, ny faharoa ny angatahantsika dia haharitra hivavaka antsika. Hangataka amin'i Jesosy ka hahita fitia eo anatrehany. Hangataka amin'ny Tompo tsika olona marina matahotra Azy tsika, matahotra Azy. Ary ihany koa tsika haharitra hivavaka. Mba hahazoantsika valim-bavaka avy aminy. Hivavaka tsika. Eny Andriamanitra Rainay tsara indrindra, misaotra indrindra amin'ny teninao izay mamy dia mamy tokoa Jesosy malala ô, satria tianao tokoa izay andeha amin'ny fahamarinanao, olona marina mahatoky, olona marina manao ny sitraponao, Tompo malala ô, ampianaro izahay. Ampianaro izay Jesosy mba hahita fitia eo anatrehanao. Ampianaro izay Jesosy malala mba olona marina, marina manao ny sitraponao. Mahatoky, mandeha amin'ny fahamarinana, miala amin'ny ratsy, miala amin'ny tsy izy rehetra. Jesosy malala ô, ataovy vehivavy matahotra Anao zay, ataovy lehilahy matahotra Anao zay Jesosy ô. Tompo malala ô, mila Anao izahay, mila Anao fa tsy vita ny eran'ny tenanay izany Tompo ô. Ataovy tahaka an'i Elia izahay, ataovy tahaka an'i Davida izahay, ataovy tahaka an'ireo mpanomponao ireo izay Jesosy ô, haharitra hivavaka, haharitra hivavaka. Vavaka Jesosy hitady ny tavanao Tompo malala ô. Ahatra hifady ihany na vita hifady ihany hitady ny tavanao Jesosy malala ô. Ka azo valim-bavaka avy aminao. Aoka tsy hitoky amin'ny vola amin'ny harena izay hitanay izay Jesosy ô. Aoka izay Jesosy ô tsy hitehitra amin'ny zavatra ny tany fa ny angatahanay Tompo ô mba ho lehilahy mahery izahay, mba ho henoinao ny vavaka izay asandratray Jesosy ô. Ka azo valim-bavaka mahafa-po avy aminao izay Tompo ô. Satria hoy ianao ny vavaky ny marina no mahery. Tsy ny vavaky ny maro fa ny vavaky ny marina zany no teninao Tompo ô. Ka aoka izay mba ho hita fitia eo anatrehanao, mba ho olo-marina eo anatrehanao Jesosy ô. Ho marina amin'ny alehanay, ho marina amin'ny ataonay. Hatahotra anao na misy mahita na tsisy mahita Jesosy malala ô. Mba hahazoanay valim-bavaka avy aminao ary hanana fotoana, hahafoy fotoana Jesosy ô, haharitra hitady ny tavanao, haharitra hiantso ny anaranao Jesosy ô, hivavaka, hitolona, hivavaka, hitady Anao Tompo malala ô. Tompo ô, misaotra amin'izany teninao izany fa mampahery anay, mampahery anay Ianao Jesosy ô, ka misaotra indrindra Jesosy ô, dia laza ho finaritra Anao, Anao izay hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay Jesosy malala ô. Haleloia. Amen. Hifona antsika, hifona antsika raha ohatra ka antsika zany ilay maimaika dia azo valim-bavaka. Maimaika fotsiny tsika azo valim-bavaka, mitady sitraka fotsiny tsika azo valim-bavaka eo no eo hitan'olona. Satria tsika mirehareha ho hitan'olona mahazo valim-bavaka satria izaho marina, satria izao, nefa tsika mbola miaina amin'ny fahotana, hibebahantsika izany, hibebahantsika amin'ny Tompo. Mba olona mahatoky tsika ary hiala amin'ny ratsy rehetra tsika satria izany sakana amin'ny vavaka rehetra izay ataontsika. Sakana tsy azahoantsika ny valim-bavaka avy amin'Andriamanitra. Hivavaka antsika Tompo malala ô, mifona aminao izay Jesosy araka izany teninao izany, mifona Tompo ô raha tsy mihaino Jesosy ny feonao izahay, mifona Jesosy raha tsy mandeha amin'ny fahamarinana izahay, Mifona Jesosy ho falifaly fotsiny zay mba mahazo valim-bavaka nefa tsy mandeha amin'ny fahamarinana, nefa tsy manana faharetana. Mifona Tompo ô, mifona Jesosy ô, satria mbola mitady sitraka amin'olona izahay, misitraka amin'olona tadiavinay vao mahazo valim-bavaka zay dia mifalifaly mirehareha. be, nefa zay kosa Jesosy dia tsy mandeha amin'ny fahamarinana, nefa zay dia ao anatin'ny fahotana. Mifona Tompo ô, ampianaro anay ny zavatra marina rehetra Jesosy, ampahalalao anay, ampahafantaro anay Jesosy ô, ampahafantaro anay izay rehetra tokony ataonay Jesosy malala ô. Ka mibebaka eto anatrehanao izay, mibebaka eto anatrehanao izay Jesosy ô, fa tsy marina izay Jesosy ô, tsy marina izay Jesosy ô, ny vavaka ataonay Jesosy ô dia tsy miakatra akory any aminao Tompo ô. Jesosy ô, mifona izahay, mifona fa ny nofo benay no mandeha, ny nofonay no mandeha Jesosy, ary mbola mihazakazaka ny zavatra ny tany izahay, mitady valiny avy aminao amin'ny zavatra ny tany fa tsy ny fanahinay. Koa mifona izahay Jesosy ô, mifona izahay Tompo malala ô, indrindra Tompo amin'izao vaninandro mahory izao Tompo ô, Ataovy olo-marina izay matoky eo anatrehanao mba hahazoanay valim-bavaka avy aminao, valim-bavaka surnaturel, valim-bavaka izay mbola tsy hitanay hatramin'izay. Jesosy malala ka ny lanitra hisokatra ho anay, ny lanitra hisokatra ho anay Jesosy. Koa mamindrà fo Jesosy, mamindrà fo Jesosy, mamindrà fo Tompo. Oh, rabo, Oh, rabo, bo, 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 Mifona Tompo ô, mifona izay Jesosy ô, satria manao mampalahelo Anao Tompo ô, manao mampalahelo Anao izay Jesosy ô, hanao mampalahelo Anao izay satria ny vavaka izay tsisy faharetana akory Jesosy ô, tsy manana faharetana, maimaika izay Jesosy ô, hahazo zavatra mahafa-po anay amin'ity tany ity Jesosy ô, fa tsy ny hahavonjy ny fananay, ka mifona Dada ô, mifona Jesosy ô, henoy ny vavakay, henoy ny fifonanay Jesosy ô, haleloia, misaotra Tompo ô, misaotra Jesosy ô, ilay mpihaino vavaka mpamaly vavaka Ianao, henoy ny vavaka Jesosy ô, misikina moshina, haleloia, amen. Hivavaka hatrany tsika, hivavaka hatrany tsika, hangataka amin'ny Tompo tsika. Mangataka amin'ny Tompontsika, mangataka amin'ny Tompontsika ny rano ho sotrointsika amin'izao fotoana izao. Hisotro ny ran'i Jesosy tsika, hisotro ny rantsika hanadio ny tenantsika manontolo, satria ny tenin'Andriamanitra dia milaza Nohamarinintsika amin'ny rany. Nohamasinintsika amin'ny rany. Izany no angatahantsika. Isotroantsika ny rany. Hanadio ny fanahintsika. Hanadio ny fontsika. Hanadio ny tenantsika. Mba ho masina antsika. Ho marina antsika. Olona marina tsy hisy pentimpentina eo anatrehan'Andriamanitra. Haleloia. Eny Jesosy malala ô, tsapanay tokoa ny halehibiazan'ny ranao. Tsapanay tokoa ny halehibiazan'ny ranao ry mahery Jesosy ô. Ka izany Tompo no angatahanay hisotroana ny ranao amin'ity alina ity, amin'ity maraina ity. Jesosy ampisotroy ny ranao izay. Ampisotroy ny ranao izay Jesosy ô. Ampisotroy ny ranao izay Jesosy ô. Anadio ny fanahinay. Anadio ny fanahinay. Anadio ny fanahinay. Anadio ny fanahiko Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao aho Jesosy ô. Ny ranao sotroiko Jesosy ô. Sotroiko ny ranao Jesosy ô. Sotroiko ny ranao Jesosy ô. Anadio ny fanahiko. Anadio ny fanahiko. Sotroiko ny ranao Jesosy ô. Sotroiko ny ranao Jesosy ô. Anadio ny fanahiko. Anadio ny fanahiko. Sotroiko ny ranao Jesosy ô. Sotroiko ny ranao Jesosy ô. Sotroiko ny ranao Jesosy ô, anadio ny fanahiko, anadio ny fanahiko, sotroiko ny rano Jesosy, sotroiko ny rano Jesosy, sotroiko ny rano Jesosy, anadio ny fanahiko, sotroiko ny rano Jesosy, sotroiko ny rano Jesosy, anadio ny fanahiko, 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 sotroiko ny ranao Jesosy ô. Sotroiko ny ranao Jesosy ô. Sotroko ry zareo Jesosy ô, anadio ny fanahiko, anadio ny fanahiko, sotroko ry zareo Jesosy ô, sotroko ry zareo Jesosy ô, sotroko ry zareo Jesosy, anadio ny fanahiko, anadio ny fanahiko ry zareo Jesosy ô, anadio ny fanahiko ry zareo Jesosy ô. Sotroko ry zareo Jesosy ô, sotroko ry zareo Jesosy ô, sotroko ry zareo Jesosy ô, sotroko ry zareo Jesosy anadio ny fanahiko, sotroko ry zareo Jesosy ô, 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 sotroko ny ranao Jesosy anadio ny fanahiko, sotroko ry zareo Jesosy ô. Ny ranao Jesosy manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko ny ranao Jesosy ô, manadio ny fanahiko ny ranao Jesosy ô, manadio ny fanahiko ny ranao Jesosy ô, diovy amin'ny ranao ny fanahiko, diovy amin'ny ranao ny fanahiko, diovy amin'ny ranao ny fanahiko, manadio ny fanahiko. Ranao Jesosy ô, manadio ny ranao Jesosy ô, diovy amin'ny ranao Jesosy ô ny fanahiko, diovy amin'ny ranao ny fanahiko, diovy amin'ny ranao ny fanahiko, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô manadio ny fanahiko, manadio ny foko, manadio ny fanahiko ny ranao Jesosy ô, heo shera mama. Manadio an'i Jesosy ô ny ranao, manadio ny fanahiko ny ranao Jesosy ô. Manadio ahy Jesosy ô, manadio ahy Jesosy ô, ny ranao, ny ranao Jesosy ô, manadio ny fanahiko, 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 diovy amin'ny ranao ny fanahiko Jesosy ô, diovy amin'ny ranao ny fanahiko Jesosy ô, diovy amin'ny ranao ny fanahiko Jesosy ô, diovy amin'ny ranao ny fanahiko Jesosy ô. Ny ranao manadio ny fanahiko, ny ranao Jesosy ô, sotroiko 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 ny ranao Jesosy ô. Sotroiko ny ranao Jesosy ô, sotroiko ny ranao Jesosy ô, sotroiko ny ran'i Jesosy ô, sotroiko ny ran'i Jesosy ô, manadio ny fanahiko, sotroiko ny ran'i Jesosy ô, sotroiko ny ran'i Jesosy ô, manadio ny fanahiko, Sotroko ny rà Jesosy, manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, sotroko ny rànao Jesosy, sotroko ny rànao Jesosy, manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, sotroko ny rànao Jesosy, sotroko ny rànao Jesosy, manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, sotroko ny rànao Jesosy, manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko. Sotroko ry zareo Jesosy ô, sotroko ry zareo Jesosy ô, sotroko ry zareo Jesosy ô, ry zareo sotroko, manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko ry zareo Jesosy ô, sotroko ry zareo Jesosy ô, sotroko ry zareo Jesosy ô, manala tasy rehetra, manala tasy rehetra, manala ny fanahiko any amin'ny fiainana tsy hita. Sotroko ry zareo Jesosy manala ny fanahiko any amin'ny prison rehetra. Ry zareo Jesosy sotroko. Ry zareo Jesosy manala ny fanahiko any amin'ny prison rehetra. Any amin'ny prison rehetra. Ry zareo Jesosy. Ry zareo manafaka Jesosy. Sotroko ry zareo Jesosy. Sotroko ry zareo Jesosy. Sotroko ry zareo Jesosy. Sotroko ry zareo Jesosy ô, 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 sotroko ry zareo Jesosy ô. Sotroko ry zareo Jesosy ô, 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 ry zareo sotroko Jesosy ô, sotroko ry zareo Jesosy ô, sotroko ry zareo Jesosy ô, ry zareo Jesosy ô, sotroko. Sotroko ry zareo Jesosy ô, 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 sotroko ry zareo Jesosy ô. Sotroko ry zareo Jesosy ô, ry zareo sotroko Jesosy ô, sotroko ry zareo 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 Jesosy ô, anadio ny fanahiko, anadio ny fanahiko, anadio ny fanahiko, sotroko ry zareo Jesosy ô, sotroko ry zareo Jesosy ô. Sotroko ry zareo Jesosy ô, sotroko ry zareo Jesosy ô, sotroko ry zareo Jesosy ô, manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, sotroko ry zareo Jesosy ô, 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 sotroko ry zareo Jesosy ô. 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 Rarao Jesosy ô. Manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, manamarina, manamasina. Sotroko ny ranao Jesosy ô. Sotroko ny ran'ny Zanak'ondry, sotroko ny ran'ny Zanak'ondry, sotroko ny ran'ny Zanak'ondry, sotroko ry zareo Jesosy ô. Sotroko ny ran'ny Zanak'ondry, sotroko ny ranao Jesosy ô. Sotroko ry zareo Jesosy a, sotroko ry zareo Jesosy a, manasitrana ahy, manafaka ahy, sotroko ry zareo Jesosy a, sotroko ry zareo Jesosy a, sotroko ry zareo Jesosy a, ny ranao Jesosy manasitrana ahy, ny ranao Jesosy manafaka ahy, ny ranao Jesosy manasitrana ahy, ny ranao Jesosy manafaka ahy, sotroko ry zareo Jesosy a, sotroko ry zareo Jesosy a, sotroko ry zareo Jesosy a, ranao Jesosy manasitrana manafaka ahy, ranao Jesosy manasitrana manafaka ahy, sotroko ny ranao Jesosy a, sotroko ny ranao hitondra fiainana ho ahy, hitondra hery ho ahy, hitondra hery ho ahy, sotroko ny ranao Jesosy a, hanafaka ny fanahiko any anaty fasana, any anaty ala, any anaty rano, any anaty botay, any anatin'ny vilany, ny ranao Jesosy a, sotroko ny ranao, sotroko ny ran'i Jesosy, sotroko ny ran'i Jesosy, manara-dasy rehetra amin'ny fisainako, manara-dasy rehetra amin'ny molotro, manara-dasy rehetra amin'ny masoko, sotroko ny ranao Jesosy, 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 ranao Jesosy re mahery, ranao re mahery, ranao re mahery, sotroko ny ranao Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy ô, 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 sotroko ny ranao Jesosy ô. Sotroko ry zarao Jesosy ô, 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 sotroko ry zarao Jesosy ô. Sotroko ry zarao Jesosy ô, sotroko ry zarao Jesosy ô, sotroko ry zarao Jesosy ô, manafaka Jesosy ry zarao, manafaka Jesosy ry zarao. Manasitrana Jesosy ry ranao, sotroko ry ranao Jesosy, sotroko ry ranao Jesosy, sotroko ry ranao Jesosy. Ora ba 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 ba. Ora ba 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 Ora ra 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 ra. Ora ba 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 Ora ba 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 ba. Tokantrano Jesosy Tokantrano Jesosy Tokantrano Jesosy Tokantrano re mahery Jesosy Tokantrano re mahery Jesosy Tokantrano re mahery Jesosy re manafaka manasitrana Tokantrano Jesosy Tokantrano Jesosy Tokantrano Jesosy. Sotrokondrano Jesosy, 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 manafaka manasitrana, sotrokondrano Jesosy, sotrokondrano Jesosy, sotrokondrano. Toko ohatranao Jesosy izay mitondra fiainana ho ahy, izay mitondra hery ho ahy. Toko ohatranao Jesosy, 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 toko ohatranao Jesosy. Ora ba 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 ba. Ora ba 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 ba. Ora ba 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 ba. Re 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 re. Ora ba re ba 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 ba. Ora ba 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 ba. Ari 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 ba re ba ba ba. Ora ba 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 re re re. Toko tranao Jesosy, toko tranao Jesosy, toko tranao Jesosy, toko tranao Jesosy. Manafaka, manasitrana, manafaka, mitahotra, mihovitra rehetra. Iranao Jesosy, toko, iranao Jesosy, toko, toko iranao Jesosy, ba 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 ba. Ora ba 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 ba. Ora ba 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 ba. Ora ba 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 ba. Toko tranao Jesosy, toko tranao Jesosy, toko tranao Jesosy, toko tranao Jesosy, manasitrana manafaka. Toko tranao Jesosy, ba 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 ba. Toko tranao Jesosy, manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, manasa ny fanahiko, manasa ny fanahiko, manala ny pentimpentina rehetra, manala ny ozona rehetra. Toko tranao Jesosy, manapatapaka ny ozona rehetra, manapatapaka ny ozona rehetra. Toko tranao Jesosy, toko tranao Jesosy, manala tsizy rehetra, manala tasy rehetra, manala tasy rehetra. Toko tranao Jesosy, toko tranao Jesosy, toko tranao Jesosy, toko tranao Jesosy. Iranao sotoko, iranao sotoko Jesosy, manadio, manasitrana, manafaka. Toko tranao Jesosy, toko tranao Jesosy, manala tasy amin'ny fanahiko, manala tasy amin'ny fanahiko. Toko tranao Jesosy, toko tranao Jesosy, toko tranao Jesosy. Miditra aty anatiko, manadio ny vatako manontolo, manadio ny vatako manontolo, manala ny anarako any am-bokin'ny fiainana tsy hita. Irany zanak'ondry, irany Jesosy, toko tranao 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 Jesosy. Toko tranao Jesosy, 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 toko tranao Jesosy. Ba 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 ba. Ora ba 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 ba. Ora ba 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 ba. Ora ba shkererererererere. Toko tranao Jesosy, toko tranao Jesosy, toko tranao Jesosy, toko tranao Jesosy, toko tranao Jesosy. Iranao sotoko, iranao sotoko, iranao manadio, manasitrana. Toko tranao Jesosy, toko tranao Jesosy. Ora ba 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 ba. Ora ba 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 ba. Ora ba shkerererererererere. Ora ba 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 ba. Ora ba shkerererererere. Toko tranao Jesosy, toko tranao to Kalvary Dada, toko tranao Jesosy, toko tranao re niaritra ny mafy ianao, nitsara ianao fanavotana re. Oh Jesosy, iranao manasitrana, manafaka re, iranao manadio re ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra, iranao manadio re ho afaka amin'ny loto. Loto rehetra. Sotroiko ny ranao Jesosy ô, sotroiko ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô mandoro ny asan'ny devoly, ny asan'ny maizina rehetra, ny ranao mandoro ny asan'ny fahaba rehetra Jesosy, ny fanahy famazinana, ny fanahy famosaviana, ny fanahy ny Ilibana aty marabout rehetra rehetra fa re mpisafidy rehetra ranao Jesosy dia mahery noho izany rehetra rehetra izany ambony izany ranao Jesosy ka sotoko ny ranao ilay mahery sotoko ilay ranao ilay mahery sotoko ilay ranao mahery sotoko ilay ranao mahery ny ranao mamamama sotoko ny ranao Jesosy manadio manasitrana manafaka anay sotoko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy a, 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 sotroko ny ranao, sotroko ny ranao Jesosy a, sotroko ny ranao Jesosy a. Sotroko ny ranao Jesosy a, sotroko ny ranao Jesosy a, sotroko ny ranao Jesosy a, sotroko ny ranao Jesosy a. Sotroko ny ranao Jesosy a, sotroko ny ranao hitondra fiainana ho ahy, hitondra hery ho ahy, hitondra hosotra ho ahy Jesosy a. Ny ranao sotroko hanadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, manadio ny lelako. Sotroko ny ranao Jesosy a, sotroko ny ranao Jesosy a, sotroko ny ranao Jesosy a. Sotroko ny ranao Jesosy a, sotroko ny ranao Jesosy a, manasa manadio ahy, manasa manadio ahy, manasa manadio ahy ny ranao Jesosy a, oh Jesosy ô, sotroko ny ranao Jesosy a, sotroko ny ranao Jesosy a, sotroko ny ranao Jesosy a, sotroko ny ranao Jesosy a. Sotroko ny ranao Jesosy a. Tondra fiainana ho an-dranao, tondra fiainana ho an-dranao, tondra hery ho an-dranao. Sotroko ny ranao Jesosy a. Ny ranao mikoriana aty anatiko, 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 ny ranao Jesosy mikoriana aty anatiko. Koriana aty anatiko ny ranao Jesosy ô, sotoko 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 ny ranao Jesosy ry mahery, sotoko ny ranao Jesosy ô, manafaka ny fanahiko any anatin'ny lavaka, manafaka ny fanahiko any anaty prison, manafaka ny fanahiko any anaty lakato, manafaka ny fanahiko any anaty fasana, manafaka ny fanahiko any anaty ala, manafaka ny fanahiko any anaty rano, sotoko ny ranao Jesosy ô, sotroko ny ranao Jesosy ô, sotroko ny ranao manala ny fanahiko any anaty vitana, any anaty botay, ny ranao Jesosy dia mahery afo manontolo, sotroko ny ranao Jesosy ô, Horiamo shekiaramo, horamo karamo sharamo, horiamo skiramo, sotroko ny ranao Jesosy ô, sotroko ny ranao Jesosy ô. Sotroko ny ranao Jesosy a, sotroko ny ranao Jesosy a, sotroko ny ranao mitondra hery ho ahy, hosotra ho ahy, fiainana ho ahy ny ranao Jesosy a, ny rà zanak'ondry Jesosy leva, sotroko ny ranao Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy a, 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 sotroko ny rà zanak'ondry, sotroko ny rà Jesosy a. Manadio manafaka ny fanahiko, manadio manafaka ny fanahiko, sotroko ny ràn'i Jesosy, sotroko ny rànao Jesosy, ny rànao Jesosy, ny rànao Jesosy, manasitra, manaisotra ny loto rehetra, manaisotra ny tsizy rehetra, sotroko. Kotranao Jesosy ô, sotroko kotrany Zanak'ondry, sotroko kotrany Jesosy, sotroko kotranao Jesosy ô, sotroko kotranao Jesosy ô, sotroko kotranao Jesosy ô, mitondra hery ho ahy fiainana ho ahy, sotroko kotranao Jesosy ô, sotroko kotrany Jesosy, sotroko kotrany Jesosy, hanapatapaka ny asan'ny maizina rehetra, hanapatapaka ny asan'ny devoly rehetra, sotroko kotrany Jesosy. Sotrokotrano le mahery Jesosy, sotrokotrano le mahery Jesosy, rano mahery sotroko, sotrokotrano le mahery Jesosy, sotrokotrano le mahery Jesosy. Sotrokotrano Jesosy. Toko zareo Jesosy, toko zareo Jesosy, ny varavara blocage rehetra misokatra, varavara blocage rehetra misokatra, toko zareo Jesosy, toko zareo Jesosy, toko zareo Jesosy, varavara blocage rehetra misokatra, toko zareo Jesosy, toko zareo Jesosy, toko zareo Jesosy. Sotrokodrano Jesosy, sotrokodrano Jesosy, sotrokodrano Jesosy, anadio ny fanahiko, anadio ny fanahiko, anasa ny fanahiko, anadio ny fanahiko, anadio ny nofoko, sotrokodrano Jesosy, sotrokodrano Jesosy, ny ran'i Jesosy mitondra fiainana, mitondra hery, mitondra tanjaka, sotrokodrano Jesosy, ore abo bo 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 bo. Hery ho ahy mampandresy ho ahy, fiainana ho ahy, hery ho ahy, manala Tazo izy rehetra aty anatiko ny ranao Jesosy Toko ranao Jesosy, toko ranao Jesosy, ranao mitondra fiainana ho ahy, ranao mitondra fiainana ho ahy, toko ranao Jesosy, toko ranao Jesosy, toko ranao Jesosy, toko ranao Jesosy. Fiainana ho ahy, hery ho ahy, hery ho ahy Jesosy ny ranao. Tokotrano Jesosy, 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 tokotrano Jesosy. Rano mitondra hery ho ahy fiainana ho ahy Jesosy rano mahery rano mahery Jesosy Tompo rano mahery Jesosy Tompo rano mahery Jesosy Tompo rano mahery Jesosy Tompo Tompo rano Jesosy Tompo rano Jesosy Tompo rano Jesosy. Jesosy azo tokotrano tokotrano anadio ny fanako. Manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, manadio ny toetra ratsiko rehetra Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy Sotroiko ny ranao Jesosy ô Tondra fiainana sy hery ho ahy Tondra fiainana sy hery ho ahy Jesosy Sotroiko ny ranao Dada Sotroiko ny ranao Jesosy Ariama Siariama Ariama Siariama Ariama Siariama Sotroiko ny ranao Jesosy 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 Mitondra fiainana Mitondra hery ho ahy Mitondra fiainana ho ahy Mitondra hery ho ahy ny ranao Jesosy Mitondra hery ho ahy ny ranao Jesosy Mitondra fiainana ho ahy ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy no mampahery, ny ranao Jesosy no mampahery, ny ranao Jesosy hery ho ahy, hosotra ho ahy Jesosy, oh Jesosy oh sotroiko ny ranao, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Dada malala. Hallelujah. Sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy. Hallelujah, hallelujah. Anadio ny fanahiko anao Jesosy, anadio ny fanahiko anao Jesosy. Haleloia. Rehefa avy nangataka ny ran'i Jesosy tsika, mangataka ny afon'ny Fanahy Masina tsika zao. Ny afon'ny Fanahy Masina hameno antsika, hameno ny vatantsika manontolo ny afon'ny Fanahy Masina. Ny afon'ny Fanahy Masina hameno antsika. Eto ny Fanahy Masina, angataho tena ho feno ny afo ianao. Dia aorian'izay tsika manolo-tena. Jesosy malala, mbola mangataka ilay afonao mahery izay hiampirasenay amin'izao alina izao. Tena hoe hameno ny vatanay manontolo amin'izao alina izao. Ny afonao Fanahy Masina hameno anay. Ny afonao Fanahy Masina hameno anay. Ny afonao Fanahy Masina hameno anay. Ny afonao Fanahy Masina ho hidina eto. Ny afonao Fanahy Masina hameno ny vatako manontolo, ny amin'ny lohako hatrany amin'ny faladiako, ny afonao amin'ny tanako, amin'ny tongotro, amin'ny masoko, amin'ny lelako, ny afonao hiaro ahy Jesosy ô, ny afonao ilay mahery, ny afonao ilay mandrava, ny afonao ilay mandrodana, ny afonao Fanahy Masina ô, fenoy ny afonao aho, fenoy ny afonao Fanahy Masina. Henoy ny afonao Fanahy Masina. Aoka ny afonao hameno eto. Embrasse-moi ton feu. Embrasse-moi ton feu Saint-Esprit. Ny afonao Fanahy Masina hameno ary handrodana ny rava ny tsy izy rehetra, ny mikitoatoana rehetra. Ny afonao Fanahy Masina. Hameno ny afonao, hameno ny afonao Fanahy Masina any amin'ny lohako, ny amin'ny faladiako. ny amin'ny tanako, ny amin'ny tongotro, ny amin'ny foko, ny lelako, ny masoko, ny fisainako, ny sofiko. Fanahy Masina ô, havaozy indray. Fanahy Masina ô, doro amin'ny afonao izay rehetra tsy avy aminao. Doro amin'ny afonao izay rehetra tsy avy aminao, Fanahy Masina ô. Aoka Ianao no hameno eto, aoka Ianao no hameno eto, Fanahy Masina ô. Ô fenoy manomboka any amin'ny loha ka hatrany amin'ny faladiva. Fanahy Masina ô fenoy manomboka any amin'ny loha ka hatrany amin'ny faladiva. Ny afonao hameno ahy, ny afonao hirotsaka eto, ny afonao ka hahatsapa ny hafananao izay, hahatsapa ny hafananao izay. Fanahy Masina ô fenoy ny afonao, fenoy ny afonao, fenoy ny afonao, Menoy ny afonao Fanahy Masinao, ny afonao meno eto, ny afonao meno eto, ny afonao meno eto, Fanahy Masinao, ny afonao, ny afonao Fanahy Masinao, midina menoy ny afonao, midina menoy ny afonao Fanahy Masinao, velombelomo ny afonao, velombelomo ny afonao, oh Fanahy Masinao, ny afonao handoro ny toetra ratsy rehetra, handoro ny toetra ratsy rehetra, ny afonao Fanahy Masinao, ny afonao Fanahy Masinao, Ny afonao Fanahy Masinao ny amin'ny lohako, ny afonao Fanahy Masinao ny amin'ny tanako, ny afonao Fanahy Masinao ny amin'ny tongotro, ny afonao Fanahy Masinao, ny afonao meno ahy Fanahy Masinao, ny afonao meno ahy Fanahy Masinao, fenoy ny afonao, fenoy ny afonao Fanahy Masinao, ny afonao re matory mandrava ny tsiny rehetra Fanahy Masinao, fenoy ny afonao. Henoy ny afonao Fanahy Masina ô, ny tanako, ny tongotro, henoy ny afonao Fanahy Masina ô, ô Fanahy Masina ny lelako, ny masoko, ny tanako, ny tongotro, Fanahy Masina ny sofiko, ny fisainako, ny lohako, Fanahy Masina ô, ny afonao mandoro ny tsy izy rehetra, mandoro ny tsy izy rehetra, mandravarava ny tsy izy rehetra, Oriamo sekariama, oriamo kariamo sekariama, oriamo kariamo shirarara, oriamo sirakaramo bobo shirarara, oriamo bobo bobo bobo, oriamo sikarararararara, oriararararararara. Ny afonao mangy Jesosy, mangio ny afonao Jesosy, mangio ny afon'ny Fanahinao Masina Jesosy. Vakio ny afonao Fanahy Masinao. Vakio ny afonao Fanahy Masinao. Vakio ny afonao Fanahy Masinao. Mandoro ny toetra ratsy rehetra. Mandoro ny tsy avy rehetra ny afonao Fanahy Masinao. Mariririririry. Manala ny tsy izy rehetra. Manongotongotra ny tsy izy rehetra. Ny afonao Fanahy Masinao. Ny afonao Fanahy Masina mamela mama. Horia mama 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 mama. Midina Fanahy Masina ny afonao, midina mino ny afonao, midina mino ny afonao Fanahy Masina. Ny afonao ilay mandoro ny asan'ny maizina, ny asan'ny satana rehetra, ka izay rehetra vela-pandrika efa maty satana, efa donanao amin'ny afonao Fanahy Masina, efa donanao amin'ny afonao amin'izao fotoana izao Jesosy. Ny fanahy ratsy rehetra, ny fanahy zazavavindrano, ny fanahy Isabela, ny fanahy Reine de la Côte rehetra efa donanao amin'ny afonao Jesosy, efa donanao amin'ny afonao Jesosy, ny afonao mandoro Jesosy, mandoro ny place satana rehetra, ny fanahy famosaviana, ny fanahy zazavavindrano, ny fanahy manambady rehetra dorana amin'ny afonao Jesosy, dorana amin'ny afonao Jesosy, ny afonao mahery, mandoro mandrava ny asan'ny maizina, ny asan'ny satana, rava ny afonao, rava dorana. Atsipy ara-davaky ny hery Jesosy a, atsipy ara-davaky ny hery Jesosy ny asan'ny maizina rehetra, ravaravana amin'ny herinao Jesosy ô, ravaravana amin'ny herinao Jesosy ô, ny afonao ihany koa mandoro ny fanahy ratsy rehetra, fanahy alika, ny fanahy saka, ny fanahy, fanahy dragon, ny fanahy serpent boa, crocodile, fanahy grilo, fanahy serpent dorana amin'ny rano, Dorana amin'ny rano, dorana amin'ny afonao, dorana amin'ny afonao raha-tsipy anandavaky ny helo, dorana amin'ny afonao raha-tsipy anandavaky ny helo, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana aminay, satria izahay Jesosy voavidin'ny ranao izay, zanakao izay Jesosy, ny fanahy manarakaraka anay rehetra, ny fanahy saka rehetra, dorana amin'ny afo ny fanahinao masina, iskira bababababa, oh rabaskera bababababa. Dorana amin'ny afonao, dorana amin'ny afonao, dorana amin'ny afonao, ny fanahy ratsy rehetra eny amin'ny rivotra rehetra, ny fanahy maka endrika vorona rehetra, maka endrika vorona hibou, dorana amin'ny rà Jesosy, dorana amin'ny rà Jesosy, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, izay rehetra maka endrika vorona rehetra, oh dia makarikota makaramokoshikira narikoka makaramokotama, oh ramakarimakaramokoshikira. Dorana amin'ny afo ny Fanahy Masina, dorana amin'ny afo ny Fanahy Masina, dorana amin'ny afo ny Fanahy Masina. Rika mody gata kota maka ikoka maka rikotsika maka rekatama. Oh haleloia, dorana amin'ny afonao, dorana amin'ny afonao Jesosy. Ary atsipy anadavaka ny helo, atsipy anadavaka ny fatra amin'ny ranao Jesosy, fatra amin'ilay ranao ilay mahery. Dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina ilay mahery, ny afon'ny Fanahy Masina ilay mandoro, ny afon'ny Fanahy Masina ilay mandoro. Daholo Elia, ny daholo rehetra, ny fania ny daholo rehetra avy amin'ny fianakaviana rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ny blocage rehetra, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, ny blocage rehetra ataon'izy ireo Jesosy miakona anay, blocage rehetra tapatapaka, tapatapaka, blocage rehetra, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, blocage rehetra, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, izay efa place tara rehetra, Dorana, dorana amin'ny rà Jesosy, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, ny malédiction rehetra, ny parole rehetra mivoakan'izy ireo, ny ozona rehetra tapahana amin'ny rà Jesosy, ny lien d'âme rehetra tapahana amin'ny rà Jesosy, tapahana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, je les détruis par le sang de l'agneau et par la puissance du Saint-Esprit, le feu du Saint-Esprit. Dorana amin'ny rà Jesosy, tsipy anadavaka ny helo, tsipy anadavaka ny démon de contrôle rehetra, ravana dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, démon de contrôle mahavia rehetra, dorana amin'ny rà Jesosy, tsy sambina blocage rehetra ataonareo, ny aizina rehetra foafonareo, mifoha, mivoaka, mivoaka, rava, rava, dorana amin'ny rà Jesosy, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, miala amin'ny vela-pandrikareo, miala amin'ny vela-pandrikareo, tafika ataonareo amin'ny nofy, tafika ataonareo hatramin'ny nofy, rava, rava, dorana amin'ny rà Jesosy Kristy Tompo velona fa Nazareta, tsipy an'andavaka ireo, tsipy an'andavaka ireo, forongana entanareo, rava, rava, rava amin'ny herin'i Jesosy Kristy Tompo velona fa Nazareta, haleloia. Misaotra Jesosy, misaotra Tompo, misaotra Jesosy. Ny fanahy maka endrika rehetra olona, ny démon saina rehetra, iraka anao rehetra, sirène des eaux rehetra, torana amin'ny rà Jesosy, na manodidina n'aiza n'aiza manodidina, rava ny vela-pandrika ataonao rehetra, tsy sampina amin'ny anaran'i Jesosy, rava torako amin'ny rà Jesosy Kristy Tompo feno avy Nazareta, tsipy andavaka ireny forongana entanareo rehetra, Ho rabasikera baba ho sararara, torana amin'ny rà Jesosy, torana amin'ny rà Jesosy, raha tsipy andavaka ny elo, tsipy andavaka na tsy mankeny tsy manambara ny esprit de marabout, ny esprit satanique, tous les esprits des sorciers, tous les esprits maraboutage, tous les esprits de l'illuminati, occultisme, tous les esprits de franc-maçonnerie, torana amin'ny rà Jesosy, torana amin'ny rà Jesosy, raha tsipy andavaka ny elo, torana amin'ny rà Jesosy, tsipy andavaka ny elo, ary tsara toerana misy nareo, torana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, rava ny asanareo rehetra, rava ny vokaretanareo rehetra, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, anandratako an'izany vavaka izany, haleloia, amen. Amen, amen. Andeha hanolo-tena antsika, hanolo-tena ho an'i Jesosy tsika amin'izao fotoana izao. Antsointsika Jesosy hanjaka anatintsika, hanjaka anaty fontsika, hanjaka amin'ny fisainantsika, hanjaka amin'ny fieritreretantsika. Izy irery ihany no hanjaka, programany irery ihany no tanteraka amin'ny fiainantsika. Antsointsika Izy amin'izao fotoana izao, handroso ao anatin'ny fontsika satria efa nitohiviny, nosasany, nodiovintsika teo, nosasantsika teo. I Andriamanitra Rainay tsara indrindra, ilay Jesosy Kristy Tompo velona, ilay Jesosy masina, midira aty anatinay Jesosy ô. Tonga soa Ianao Jesosy ô, mandrosoa Jesosy aty anatiko Ianao Jesosy ô, havaozo indray Jesosy ô, havaozo indray Jesosy ô ny fo amam-panahinay, mandrosoa Jesosy ô, mandrosoa aty anatinay, midira Jesosy aty anatin'ny foko, hamasino ny foko Jesosy ho lapanao hitoeranao, hamasino Jesosy ny fisainako hitoeranao, hamasino Jesosy ny lelako hamasinonao, hamasino Jesosy ny masoko, ny foko, ny fisainako, ny fieritreretako, ny sofiko, ny tanako, ny tongotra, hamasinao Jesosy fa tempolinao, avia Jesosy ô midira aty anatiko, anjakao aho Jesosy, anjakao aho Jesosy, anao aho Jesosy, tonga soa Jesosy, ny fanjakanao no hanjaka Jesosy aty anatinay, Ianao no. mitoetra aty anatin'ilay tempolinao izay Jesosy. Avia Jesosy, avia Jesosy, manavao ny fanoran-tenako eto anatrehanao aho Jesosy. Manavao ny fanoran-tenako eto anatrehanao aho Jesosy. Havaoziko indray ny fanoran-tenako Jesosy teo amin'ny alitaranao. Havaoziko indray ny fanoran-tenako taminao Jesosy. Ny nanekeko anao Tompo sy Mpamonjy ao amin'ny fiainako Jesosy. Havaoziko indray Jesosy. Havaoziko indray eto anatrehanao. Havaoziko indray eto anatrehanao Jesosy. Ajakao Jesosy. Ajakao aho Jesosy satria zanakao. Zanakao no fidinao. Zanakao no hamasinao. Zanakao no fidinao no hamarinao. Anao aho Jesosy ny amiko rehetra. Oh, Anao aho Jesosy, Anao aho manomboka izao, manomboka izao aho dia Anao Jesosy, Anao ny fiainako, ka anjakao tanteraka Jesosy, anjakao Jesosy, esory Jesosy ny tsy nambolenao rehetra aty anatiko, ny demony rehetra miafokafona aty anatiko, esory Jesosy fa Anao aho, esory Jesosy fa Anao aho Jesosy, ongoto tsy avy aminao rehetra, ongoto tsy avy aminao rehetra aty anatiko Jesosy, avia Jesosy, tonga soa ianao Jesosy, tonga soa Jesosy aty anatiko, tonga soa aty anatiko ianao Jesosy. Tonga soa aty anatiko anao Jesosy. Tomoera aty anatiko ianao Jesosy. Anjakao ny foko Jesosy. Anjakao ny fisainako Jesosy. Anjakao ny fieritreretako Jesosy. Anjakao ny tanako amin'ny tongotro Jesosy. Anjakao aho Jesosy. Anjakao aho Dada satria ianao tempolinao aho Jesosy. Tempolinao aho Jesosy. Itoeranao aho Jesosy. Misaotra Jesosy, misaotra Jesosy, tonga soa Jesosy, tonga soa Jesosy, haleloia, misaotra Dada, haleloia, hanandratra ny Tompontsika amin'izao fotoana izao, asandratsika ilay Mpanjakan'ny mpanjaka, faly tsika fa nanafaka antsika teto Izy, niady ny adintsika teto Izy, nampahery antsika Izy. Haleloia! Andriamanitra ô, deraina ny anaranao. Mpanjakan'ny mpanjaka ianao. Any amin'ny avo indrindra ianao. Mendrika deraina ianao. Mendrika ankalazaina ianao. Mendrika omem-boninahitra ianao. Deraina ny anaranao. Ankalazaina ny anaranao ilay Tompo Mpanjaka, ilay be voninahitra, ilay tsy miova ao masina io mandrakizay. Asandratra ny anaranao Tompo ô, asandratra ny anaranao ilay eo amin'ny seza fiandrianan'ny masina. Mendrika ho deraina Izy, Anao ny dera, Anao ny laza araka ny voasoratra amin'ny Apokalypsy. Ianao ilay hodidinin' ny olona 24, Ianao ilay hodidinin' ilay fanahy fito, manoloana anao ny fanahy fiton'Andriamanitra, manoloana anao ny zava-manan'aina, ny zava-boary mankalaza miantso ny anaranao, masina, masina, masina ianao, oh miantso anao izay, mankalaza anao izay Dada ô, mankalaza ny anaranao izay ilay Andriamanitra Tsitoha, ny Andriamanitra nahary lanitra sy ny tany, ny Andriamanitra izao rehetra izao, ny Andriamanitra Tompo. Tompo, Mpanjaka ny mpanjaka, midera mankalaza, midera manome voninahitra, mitsaoka Anao, mihoby Anao, manome voninahitra Anao, ô Rabo Seka Rababa, misaotra midera Anao, misaotra midera Anao, misaotra manome voninahitra Anao Dada, fa lehibe ny asanao, lehibe ny herinao, lehibe ny asanao, mendrika Anao ny lanitra sy ny tany Anao, Anao Jesosy. Que ton règne vienne papa, que ton règne vienne papa. Ho tonga anie ny fanjakanao Jesosy, ho tonga anie ny fanjakanao amin'ity tany ity. Atao anie ny sitraponao Jesosy, ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omena ny izay anasazo anay, ary mamelà ny helokay tahaka namelana izay meloka taminay. Ary aiza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy. Anao ny fanjakana, anao ny hery ary voninahitra mandrakizay mandrakizay Jesosy ô. Haleloia. Derahina ianao Jesosy ô. Misaotra ny Tompontsika amin'izao fotoana izao aho. Misaotra Azy amin'ny fanatrehany niaraka tamintsika teto Izy. Ilay Alpha, ilay Omega, fiandohana, fiafarana. Izy ihany koa no mamarana. Raha tsy teto Izy Tsy vitantsika izao vavaka izao fa niaraka tamintsika Izy ary mbola miaraka amintsika foana mandra-pahataperan'izao tontolo izao. Hivavaka antsika. Misaotra Anao lehibe indrindra izay Dada malala ô. Misaotra Anao izay Ray ô. fa mahery Ianao, tsara Ianao, Tompo Ianao, Mpanjaka Ianao. Isaorako ny anaranao Tompo ô, niaraka taminay teto. Ianao ilay fiandohana, Ianao ihany koa mamarana an'izao fotoana izao. Raha hamakivaky ity tontolo andro ity indray izay Jesosy ô, dia mbola mametraka Jesosy ô ny fiainana azo antoka miaraka aminao. Alaviro anay ny ratsy rehetra. Alaviro anay ny fakam-panahy. Alaviro anay ny loza. Eto Ianao hiaraka aminay Jesosy ô. Eto Ianao Jesosy hiaro anay. Ny Fanahinao mahery no hitantana sy hiaro anay. Ilay Fanahinao mahery no homba anay Jesosy ô. Ary ny Anjelinao masina hanodidina anay. Raha hatory izay dia hiaro anay Ianao. Raha hifoha moa izay Jesosy ô, Ianao ny asanay rehetra dia efa miaraka aminay Ianao. Ka saotra, dira, laza, voninahitra Anao. Anao izay hatramin'ny mandrindra mandrakizay. Mametraka ny programa rehetra izay atao amin'izao groupe izao Jesosy ô. Amin'izao chaîne izao. Mametraka Jesosy ô. Programa rehetra. Ianao nitarika, Ianao ihany no mitantana. Misaotra Jesosy ô. Voninahitra Anao irery ihany. Aleloia mandrakizay mandrakizay. Amen. Voninahitra ho an'i Jesosy. Nanatrika antsika Izy. Ho Azy irery ny laza. Dia raha mbola tsy tonga Jesosy dia mbola miverina eto indray tsika rahampitso araka ny fitondran'ny Fanahy Masina na amin'ny 8 na amin'ny 1 na amin'ny firy izany dia miaraka eto tsika. Dia tahin'i Jesosy Tompo daholo.